Vehivavy sosialista amerikana izay notarian'i Clara Zetkin. Nankalazaina tamin'ny 5 Martsa 1977 ny andro iraisam-pirenena voalohany ho an'ny vehivavy ary nomariana tamin'ny fomba ofisialy izay androntsika izany tamin'ny 7 Aprily 1977 izay nataony firenena mikambana. Ary isika vehivavy malagasy koa dia tsy very anjara tamin'izany ka tamin'ny 5 Aprily 1977 no nankalazana voalohany ny andro ny vehivavy teto amin'ny nosintsika Madagasikara ity. Ny lohahevitra nasionaly moa dia andeha hanao dingana isika hitovian'ny lahy sy ny vavy eo amin'ny sehatra rehetra. Ary ny tanjona amin'ny 7 Aprily dia ny atratrarantsika io lohahevitra io. Ankehitriny raha ny tapa-pahavitrihana dia 5 Aprily 1900 ny vehivavy no tafiditra eo amin'ny sehatr'asa na ara-politika na ara-teknika. Koa tokony 5 Aprily 1900 izany tapa-pahavitrihana izany amin'ny taona 7 Aprily 1900. Ndao ary raisintsika rehetra isan'ambaratonga lahy sy ny vavy ny andraikitra ary apetratsika ny laminasa ahitana vokatra avy tsapain-tanana mba hanatenterana sy hanajana ny asin'ny vehivavy sy ireo olona marefo toy ny ankizy sy ireo fahasemanana eo anivon'ny fiarahamonina na amin'ny lafin'ny fanabeazana, fahasalamana, arak'asa, politika, fahandrararana.